Tapa-porohana Production manolotra ho anao. Rabona. Tantara mitohy nosoratan'i Voamboana Varongy. Ho velomin'i Ralala, Tapa-porohana, Nzaka Randria. Miaraka amin'i Louise Ravelosoa sy Ny Volatiana Rajoelisoa. Nandray feo, Heroda Razafindrazaka. Nandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Nanatontosa, Tapa-porohana. Anio no andro voalohany. Manahoana ny mafatifaty? Aterina ve ndry sa efa misy mpanatitra? Hum, aza mifanarakaraka ry anona fa hitako ny lalana a! Sady efa misy mpitsena sy mpanatitra koa aho. Ndeha mandeha any ka! Tsy ho maninona fa ateriko ndry mandrapatonga an'i Lery e! Shh! Sao saro-piaro ao ny sipa ka ho fatiny eo ty fa ataovy eo raha tratrany a! Miteny aho izay! Ty izay kely endaka kely io ve hahatohitra azy? Vonona ny hifanandrina aminy aho raha izay ny ilainy e! Ho hitanao eo ze haharesy ka ze mpandresy izany no mahazo an-dry! Hum! Miteny tsotra aminao aho ry Jean Paul hoe mialà amiko sao hahita loza eo a! Ehe! Sira koa rangaha ianao fa miseho manja koa! Sipa taille fine kely ohatran'izao moa ka andaniako fotoana! Ba bay ianao! Amin'ny manaraka ndray! Hum! Allez mandeha any fa bandy tsy an'asa koa ve mba hanaraka ahy e! Ny parasy aloha ry anona esorina vao miresaka amiko a! Dre, inona koa ity maharombodrombotra an'i Lepaoly? Eish, misy sipa kely mandagina ato eo Monsieur Rabona de ohatran'ny sorena kely ah! Fa sipa ahoana anefa izany e? Ahoana amin'ny ahoana moa fa tsy mazava amiko? Hoe sipa manja ve izany sa degany sa hendry kely sa ahoana no mampandaginina anareo e? He! Nomeny taimbava aho Monsieur Rabona ah! Tsy ampy lasopy mihitsy zany tenako zany fa mba avoto Monsieur Rabona a! Hay ve zany ny olan-drangahy e! An! Ndao ary! Sady vao nahapoaka fery zay aho dia mba tondrahantsika kely e! Zay nge le tsy afoizako anao ty Monsieur Rabona e! Mahafantatra ny fahorianay madinika! Hum! Ka andao ary fa tsy ilozana be dokadoka eo e! Tsy mba tia dokadoka mihitsy mantsy ako. Eo dia mody hoe tsy tia dokadoka eo nefa hita mihitsy fa te ho deraina. Be ty Dada ty aloha dia ho tatahako fotsiny e. Mahazo hoe Monsieur dia dedaka ery. Maty-kambo tss. Aleo letsy tsy amin'ny lafolafo ato tsika ny hiditra fa ohatran'ny tsy mendrika ahy mihitsy le voredretra kely ireny e. Ka tsy aleo ve zany ao andry madame Julie ninana e! Ao mantsy sady azo antoka ny dio no lafo ka mety ho tsara e! Sady enao rahateo moa mitady ny lafo ko! Andao fa tsy maninona izany e! Ao, tonga dia mazoto eran'lah. Hay! Serveuse! Lasopy spéciale ataovy efatra e! Dia asio nofon-kena mitovy vidy amin'ny lasopy anankiroa. Hein, de inona akory le Paoly ny fanampiny? Ze ataonao Monsieur Rabona de mety amiko doly a! Angamba efa voky ahy raha lasopy rovily izany a! Eny ary e, aleo zay. Reo ihany mademoiselle fa ho hita eo indray ny fanampiny rehefa avy eo a! Sao de mbô tsy hatoraka an'izany ny volantsika ramose a! Draiz! Jereo ange ty vidiny ray e! Lasopy kely zany de efa aman'aliny ve rangah? Oel ty ry le Paoly a! Hum! Aty amin'ny lasopy trois étoiles ange le ty tsika ko inona no mahataitra an'lah amin'ny vidiny e! Calme fotsiny elah fa vao nahapoaka fera ange hoa za mantsy an'lah e! Zany! Oviana indray moa any namitaka ny lisany akamako? Hein, misaotra akia. Ye de ty ny pourboire ndry. Humm, zay. Tonga de 20 alina mitambatra be zao no nomeny an'le servesy. He! Faly ery kala ratsy nanafina azy haingana. Tsy maintsy mahazo koa raha zany fa aleo tsy tairiny ny adala a! Ary toa variana fotsiny Monsieur Paul izany fa tsy hanina no hanina e! Hein? Sa tsy te hihinana indray ingahy? Hihinana ka! Mazotoa ary e! Dia ahoana moa Monsieur Rabona raha tsy lanintsika ireto kaly ireto? Zany ve dia olana e! Entin'ny lamaody ny ambiny raha tsy lany. Mba omeo sakafo koa ireny zandrin'lah ireny fa toa ohatran'ny tsy mahazo aina izany ry zareo a! Sa lanin'ingahy kosa ny anjara sakafony e? Ka le anjara sakafo hohaniko mihitsy ange no tsy misy na tsy ampy ry Mese Rabona e! Humm. Humm. Sady any ihany ny hanina sa atosika amin'ny jus kely izy ity? Hay! Aleo rehefa mivoaka ato indray vao misotro jus fa mety reto ka! Ee! Raha azoko tsara zany ry zandry dia tsy misy sakafo matetika lisany ao? Ee, zanak'olona sahirana ange zay e! Ataoko fa fantatrao tsara izany. Day! Mamay koa letsy izy izany ka! Aleo aloha akabana mihitsy aho fa tena may aho, may aho! Hay efa ato nareo mianaka. Mba tonga aloha daholo kosa ko. F'nareo ve moa izany ry Ngarabona dia tsy mba azo tenenina mihitsy amin'ity toaka ataoko ity a? Aiza ve rangahy dia azo isaina amin'ny ratsan-tanana ny andro tsy hahamamoana isan-taona? Ngarabona ahoana koa moa? An? Angaha za tsy ren'ity ny vingavingain'ity ohatr'izany? Raha raisinao ho zanakao aho dia mba tokony nanaraka izay hevitra hahasoana natolotro anao ianao. Maditra izany razaza. Felana amin'ny toaka izany. Eo koa ny fampidiram-bola hamelomana vady aman-janaka. Raha mbola mamo lava sy tsy an'asa ianao dia tsy hanonona anao ho dadako intsony aho. Ha! Ahoana mba hevitrao amin'izany tenin-janakao izany ry Letina? Hum? Sao dia heverinao fa zazakely aza izy io ka tsy hahafantatra izay tokony ho tenenina? Ah! Miray hevitra amin'ny famingavingana koa izany ianao? Ianao mihitsy koa nge ramatoa ty no manasa ny atidohany tsy ho tia ahy e! Mangina ianao fa tsy misy idirako izay teneniny any a! Dray! Hevero ianao fa matoa izy miteny izany dia misy tsy mety ataonao ao. Ntsy! Za nge rangahy ty ka mba menatr'olona koa amin'ity ataonareo sady tsy an'asa no mamo lava no tsy haiko tsony e! Mifatratra ao aminao daholo izay toetra ratsy rehetra. Lazao mihitsy koa rangahy fa devoly ny bandy a! Ianao moa no tsy hivantanana an'izany eo? Raha tiana koa aloha izao a, dia tsy hihevitra anao ho vadiny intsony e. Fa ahoana? Hitako fa mety mihitsy ny hevitr'i Faniry a! Aiza kosa moa ka ny vadin'ny olona mba miakanjo tsara sy mijoro ho lehilahy tokoa ao an-trano, ny anay ve rangahy sady velomina no mbola manondrana ihany? Velomina? Hum! Tsia! Angaha tsy vola hofantrano amin'ilay trano nomen'ny ray aman-dreniko koa ny hivelomako? Aza mirediredy a! Miampy ny fisolokiana sy ny hafetsifetsena isan-karazany na amin'ny ato an-trano na any ivelany. Hofantrano iray ve moa hahavelona ilay antitra 40 taona mandritra ny volana e? Humm, dia hamerin-desona aloha ry Neny fa hanary tsareo ny vadinareo a! Mangidy ity. Fa sady henatry ny ankohonana no henatry ny fianakaviana ity toetrany. Hay ve dada e! Manao ahoana dada? Sady midera? Salama ihany anaka f'nareo aty ny manahoana? Mipetrapetraha re, f'aiza ndeha hiresaka am-pitsanganana a! Salama tsara daholo izay aty fa. Neny any manahoana? Manao aretin'antitra tsindraindray ao ny anao vaviko, nga hita fa efa antitra dia mora tratry ny rofy e! Herezo ihany izy hihinana voankazo ry dada fa ireny no isan'ny mahatsara ny fahasalamana a! Ary tonga maraina dada izany a! Ee, ka maika hamonjy birao amin'ny sivy ora aho dia mba nanararaotra nitsidika e! Ary hono hoa aiza Rabona sy Faniry? Mbola lasa nisasan-dry zareo fa ho avy eo ihany izy ka. Ndeha haka sakafo ho anao aloha ry dada a! Tonga dia ataovy betsaka ny laokany e! Ataovy mahazo iray avy amin'ilay sosisy tsika telo mianaka dia aleo azo daholo ny ambiny. Dia fa tezitra angaha se izany? Oay tompoko a! Miala tsiny indrindra re e! Manahoana dada? Manahoana se? Euh, somary sarotra kanin'izay mantsy izy iny ka mitady tsy hanaja vahiny ko. Indreto ny masaka tato ry dada ka mazotomana a! Efa nihinana ihany aho tany an-trano ka kely ihany angaha no hohaniko ry izy mivady a! Hay! Ary toa kitoza maina kely no nataonao laokan'i dada Ratina? Angaha lany alina daholo ilay saosisy sy hena baolina? Ee, ok izao fa za ange hoa ka tsy hatelina firy e! Somary ratsy vavony aho ka hum, sao hitady trano fivoahana any an-dalana any aho raha diso voky loatra ka. Tsy izany ange no olana fa ity Meltine ity mihitsy no sarotra kanina mihitsy ka mandreraka e! Avia kely ange ianao aty Rabona azafady a! Eh, vetivety dada a! Inona moa izany saosisy hena baolina resahan'ity amin'i dada izany? Maty aho! Za ramatoa ity tsy miseho tsy manana an'izany eo imason'ny rafozako a! Tapa-porohana production nanolotra ho anao teo. Rabona. Tantara mitohy, nosoratan'i Voamboana Varongy. Novelomin-dRalala, tapa-porohana, Njaka Randria. Niaraka tamin'i Louise Ravelosoa, Ny Volatiana Rajoelisoa. Nandray feo, Heroda Razafindrazaka. Nandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Nanatontosa, tapa-porohana. Mbola hitohy.